iraintsika ny raha fanampiny voalohany ny andiny voalohany sy ny fahatelo. Alahady fahadimy manaraka ny Paska izay alahady iombonantsika eo anivon'ny fiombonan'ny fiangonana protestanta eto Madagasikara ary ibanjinantsika trany ny Lohahevitra manao hoe Manavao ny Fanahy Masina. Ny sampana tanora kristiana no mitarika antsika ho amin'izao fanompoana Masina izao. Ho ampitomboana ao aminareo any ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Idera sy ankalaza mevonaitra an'Andriamanitra tsika dia ho sokafana baibolitsika eo amin'ny Salamo 8:30. Salamo 8:30 ny anjin'ny rehetra no vakitsika amin'izany. Salamo 8:30 ny anjin'ny rehetra rehefa hita dia andeha hoe raha tsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe tsika ny raha voalahatra.
iomba mavakitsika ry havana. Ry Andriamanitra raha izanaka Fanahy Masina, midera mankalaza mahay voninahitra anao zahay. Ianao le Andriamanitra tsara sady mpanao tsara. Ianao le Andriamanitra tsy miova maro sy anio ary mandrakizay. Ianao le Andriamanitra be fitiavana sy be indra fo. Na mindra fo taminay indray, tratry ty andro anio ity zahay. Andro izay natokanay amezana voninahitra anao, anaovanay izao fanompoam-pivavahana masina eto amin'ny tranonao izao. Indreny fahatsaranao, fantanam-pitiavanao no nitantana anay dia niditra amin'izao tranonao izao zahay. Tompo, mangataka indrindra izahay. Hatreo feno izay rehetrarehetra taona eto, Tompo, hoeniky ny voninahitrao. Ary tsy izahay reto ihany, fa neniny fa na dia ny any tokantrano manaraka izao tambajotra izao azy. Tsy ny eto toerana ihany fa hatrany ampitan-dranomasina, Tompo, manaraka izao fanompoam-pivavahana izao. Fanahy Masina, meteza hidina atao anatinay araka izany iram-polotra avy aty anatinay. Ahafahanay mifantoka, ahafahanay mandray izay tiana ho ampitaina aminay indray. Hoentinay mamakivaky ty herinandronay vaovao ity. Ka izay tapatapatsy avy aminao, Tompo, tapatsy anan-kery tsy hanapahefana Jesosy Kristy avy any Nazareta. Misaotra indrindra amin'ny fiaretanao miaino anay. Dia hatreo feno izao fotoananay izao, voninahitry ny anaranao irery ihany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta, ilay nampianatra na hivavaka manao hoe Masina ny anaranao, tonga ny fanjakanao, atao ny sitraponao, itiatatahaka ny anatry, miranona ny sazo anay, mamelany elokay, tahaka namelanay izay melaka taminay, raza mitondranay mifankatoana, manafanay amin'ny ratsy, manao mifanjakana sy ny hery, ary voninahitra mandrakizay. Amen. Mipetraka ny fiangonana.
mamaky sy ihany teny soratra masina isika. Izany dia hitantsika ao amin'ny Ezekela 7:30 ny 1 ka hatramin'ny 4:11. Ezekela 7:30 ny 1 ka hatramin'ny 4:11. Rehefa hita dia vakiako amin'ny anaran'ny Tompo. Tao amiko ny tanan'i Jehovah ary ny fanahy nitondran'i Jehovah nivoaka. Dia napetrany teo amin'ny lohasa feno taolana ary nitondra ahy nandehandeha teny amin'ireo izy, ary indreo betsaka dia betsaka teny amin'ny lohasa ireo, ary indreo maina dia maina ireo. Ary hoy Jehovah tamiko, ry zanak'olona, moa mety ho velona ihany va ireto taolana ireto? Ary hoy izao, Jehovah Tompo, ianao no mahalala. Dia hoy indray izy tamiko, maminany amin'ireto taolana ireto, ka ataovy aminy hoe, ry taolamaina, miano ny tenin'i Jehovah. Izao no lazain'i Jehovah Tompo amin'ireto taolana ireto. Indro asiako fofinaina ianareo ka ho velona, ary asiako ozatra ianareo ka hampaniriako nofo, ary ho saronako hoditra ianareo, ary asiako fofinaina ianareo ka ho velona, ka dia ho fantatrareo fa izao ny Jehovah. Dia naminany aho arak'izay efa nandidiny ahy, ary noho ny efa naminany aho dia injany nisy feo, ary indreo nihetsiketsika sady mifanatona ny taolana, samy nanatona ny taolany namany avy. Ary hitako fa indro naniry ny ozatra sy ny nofo, ary ny sarina hoditra izy, nefa tsy mbola nisy fofinaina tao aminy. Dia hoy izy tamiko, maminany amin'ny fofinaina, eny, maminany ry zanak'olona ka ataovy amin'ny fofinaina hoe, izao no lazain'i Jehovah Tompo, manatona avy amin'ny rivotra 4 ry fofinaina, ka tsotsofa ireo voavono ireo mba ho velona izy. Dia naminany araka izay efa nandidiny ahy aho, ka dia nidiran'ny fofinaina ireo ka velona, dia nijoro tamin'ny tongony izy, ary marobe dia marobe tokoa. Dia hoy izy tamiko, ry zanak'olona, ireo taolana ireto dia ny taranak'Israely rehetra. Indreo izy manao hoe, maina ny taolanay, levona ny fanantenanay, fongotra izahay. Koa maminany ka ataovy aminy hoe, izao no lazain'i Jehovah Tompo, indro ry oloko, izao no hanokatra ny fasanareo, ary ampiakariko avy amin'ny fasanareo ianareo, ka hoentiko ho any amin'ny tanin'ny Israely. Ka dia ho fantatrareo fa izao ny Jehovah, raha manokatra ny fasanareo aho ry oloko, ka ampiakatra anareo hiala amin'ny fasanareo, ary ataoko ao anatinareo ny fanahiko, dia velona ianareo, ary amponeniko any amin'ny taninareo ianareo, ka dia ho fantatrareo fa izao Jehovah no efa niteny sady nahatanteraka izany, hoy Jehovah. Amen. Hotohizantsika ny vaky teny, izany dia hitantsika eo amin'ny Galatianina 5:5 andininy 9:10 ka hatramin'ny 9:20. Galatianina 5:5 andininy 9:10 ka hatramin'ny 9:20. Rehefa hitantsika dia izao mamaky azy amin'ny anaran'ny Tompo. Fa hoy izao, mandehana araka ny fanahy dia tsy ahatanteraka ny filan'ny nofo ianareo, fa ny nofo manohitra ny fanahy, ary ny fanahy manohitra ny nofo, ary mifanohitra izy roa mba tsy ahazonareo manao izay zavatra tianareo. Fa raha tarihin'ny fanahy ianareo dia tsy mba ambany lalàna. Fa miharihary ny asan'ny nofo dia izao: fijaganjagana, fahalotoana, fijejojejoana, fanompo-tsampy, fanaovana ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, adilahy, fiafinafonana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana, fialonana, fahamamona, filalaovan-dratsy, ary ny toy izany, izay lazaiko aminareo rahateo tahaka ny voalazako fahiny koa, fa izay manao izany dia tsy handovan'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Tsy misy lalàna manohitra izany. Fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mba amin'ny faniriany sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana. Raha velon'ny fanahy isika dia aoka handeha araka ny fanahy. Aoka isika tsy handrany tena,
tsy andrano-tena foana ka hifampiaika sy hifampialina mbola itony vaky teny. Hitsangantsika hitsenan'ny filazantsara. Jaona toko 7 ny andinin'ny faraiky amin'ny 30 ka hatramin'ny fahaenina amin'ny 30. Jaona toko 7 ny andinin'ny faraiky amin'ny 30 ka hatramin'ny fahaenina amin'ny 30. Amin'ny anaran'i Jesosy, izay avy any ambony dia ambonin'izy rehetra, ary izay avy amin'ny tany dia avy amin'ny tany, ka momba ny etsy an-tany ihany no lazainy. Izay avy any an-danitra dia ambonin'izy rehetra, koa izay hitany sy reny no ambarany, ary tsy misy mandray ny fanambarany. Izay mandray ny fanambarany tena nisy tombo-kase, fa marin'Andriamanitra. Fa izay nirahan'Andriamanitra dia milaza ny teny, fa tsy misy fetra ny fanomezan'Andriamanitra ny fanahy. Ny ray tia ny zanaka, ka efa nanolotra ny zavatra rehetra ho eo an-tanany. Izay mino ny zanaka manana ny fiainana mandrakizay, fa izay tsy mino ny zanaka dia tsy hahita fiainana, fa ny fahatezeran'Andriamanitra no mitoetra eo aminy. Amen. Ray Masina, Masina nay fahamarinana ny tenao. Anao ry Andriamanitra rainay be fitiavana tsara indrindra fa voavaky teto indray ny teninao voavaky tamin'ny tenin-drazanay. Raha hotoriana aminay indray izany tompo dia sakafo ny masom-panahinay tsirairay avy, andraisanay ny teninao mba ho entinay amin'ny fiainanay andavanandro. Ny mpitory ny teninao tompo dia tarihan'ny fitaridalan'ny fanahinao masina izy tsy hanambara afa-tsy ny sitraponao irery ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatanay sanao izany vavaka izany. Misaotra raha eo. Amen. Tonga etu ametsika,
mbo ampitomona aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Galatiana toko 5. Ny epistily ho an'ny Galatiana dia taratasy nalefan'ny Paoly ho an'ny kristianina jentilisa tany Galatia, izay tanàna lehibe tokoa. Fiangonana lamina naoron'ny Paoly apôstôly tonga taty aoriana ny kristianina avy Jerusalema ny teny hoe nareo tsy maintsy mitandrina ny fadifadin'ny jiosy rehetra, nareo tsy maintsy mitandrina ny sabata sy ny momba azy rehetra, nareo tsy maintsy forana. Sady be dehibe ny jentilisa atao dia nitabataba zareo na koa moa zany forana zany, ahoana koa zany fampianarana zany, tsy maintsy manao an'izay nga tsy maintsy miditra jiosy vao atao hoe kristianina. Dia nanoratra Paoly nanitsy an'izany, nanazava i Paoly hoe ny famorana efa nisoloana ny batisa ka tsy mila forana tsony ianareo. Ny lalàna tsy ny endrika ivelany fa ny endrika anatiny, zany hoe ny forme fa tsy ny forme no ajaina amin'ny lalàna ka toavina amin'ny lalàna. Ary ny kristianina dia tsy ambany lalàna fa ambany fahasoavana. Nampianatra an'izany i Paoly ary mafimafy le fampianarana, nasika mihitsy izy. Mamarana izy amin'ny toko 5 sy 9, mametraka ny anjara toerany fanahy masina. Izany fampianarana rehetrarehetra zany ho Paoly apôstôly tsy mandaitra, tsy afaka piarana, tsy voatazonareo raha tsy manana fanahy masina ianareo. Izay zany ny diran'ny resaka fanahy masina amin'ny toko 5 io. Mila manana ny fanahy masina ianareo, hitarika tsara anareo amin'ny zavatra rehetra ho Paoly apôstôly. Andao avozina amin'ny alalan'ny fanahy masina isika mba ho fampianarana vaovao, olona vaovao, toetra vaovao ny miatrika andray le korotam-piangonana efa mba hivalina io zany. Ka zay koa nakatsika fampaherezana ankehitriny ny kristianina no avozin'ny fanahy masina. Vakitsika ny Galatiana toko 5 ny andininy 20. Galatiana toko 5 ny andininy 20. Vakitsika amin'aran'ny tompo manao hoe raha velon'ny fanahy isika aoka andeha araka ny fanahy. Raha velon'ny fanahy isika aoka andeha araka ny fanahy. Raha velomin'ny fanahy, raha velona araka ny fanahy, misy sabatra roa zany asain'ny Paoly atao. Velona araka ny fanahy dia mandeha araka ny fanahy. Reo zany nafahanareo manatanteraka ny zavatra rehetra ho Paoly apôstôly. Resantsika le hoe ny velona araka ny fanahy. Io zany ny ataon'ny teny anglisy hoe to live by the spirit. Ny velona araka ny fanahy io zany manambara fa ny fitaovana iainana dia ny fanahy masina. Ny azoana fahavelomana no velomin'ny fanahy le olona fa tsy velombelona fahatamy. Izay le olona mandresy ny nofo, satria ao amintsika ao zany dia misy nofo sy fanahy. Raha nampianatra mbo ny fanahy masina isika tamin'ny taondasa dia nampianatra an'io isika hoe ny fanahy masina araka ny Paoly. Ny fanahy masina zany manampy ny fanahintsika, satria ao anatintsika ao zany miady ity vatantsika ty zany na le somana, le body na le corps dia toeram-piadiana. Tahaka ny Ukraine io zany toeram-piadiana io, izany miady ao amin'ny dininy 7 vakitsika. Ahoana ozy izy? Fa nofo ary ny fanahy ary ny fanotra izy roa mba tsy ozanareo manao zay tianareo. Misy ady zany ao anatintsika ao, ady mafy le izy, polémique, antipatie, zay ilazana azy na conflit ao anatiny ao. Ka ny nofo manotra ny fanahy manotra ny nofo. Karaha ny olona velo ny fanahy ianao dia matanjaka kokoa le fanahy ao anatinao ao. Miady izy roa reo izy mba tsy afitinao misafidy, ary zao ny manahirana. Resy le fanahy voamafy ianao, resy ray ny baolina mbola voamafy ihany koa ianao satria tsy matapa-kevitra. Zay ny dikany hoe miady izy roa mba tsy afahanareo manao zavatra tianareo. Satria ny nofo dia mitarika antsika amin'ny fahafatesana mandrakariva. Zay no asan'ny nofo,
fa ny fanahy no mitarika amin'ny fahavelomana zay le mila mivelona araka ny fanahy isika. Zay le olona voazin'ny fanahy. Inona avy ny karazam-pahafatesana entin'le nofo hitantsika manomboka amin'ny dininy 720 sy 20. Ahoana ho sisy? Fa miariary ny asan'ny nofo dia inona avy? Irerehetrire zany dia endriky ny fahafatesana entin'le nofo ao amintsika ao zany. Zay le endriky ny fahafatesana ka rehefa velon'ny fanahy kosa ianao dia endriky ny fahavelomana mitonga aminao ao. Ny 220 indray sy ny 720 ahoana ho sisy? Ire zany ny mariky ny fahavelomana. Rehefa velomon'ny fanahy ianao, velona araka ny fanahy, mivelona araka ny fanahy ao amin'ny fanahy, dia misy amin'ireo zavatra mariky ny fahavelomana reo ao aminao ao. Ary ny tena manahirina ho Paoly apôstôly dia misy zavatra 3: ny nofo, ny faniriana, dia ny filana. Re zany manahirana amin'ny olona. La chair, désir et le besoin. Ireo zany zavatra voajanahary tokony ilamina, sainga izy ireo zany rehefa tsy voafehy dia ino mahatonga ny olona ho faty. Ny nofo efa nresantsika teo, fa ny faniriana rehefa maniry zavatra ianao misy fetra ny zavatra azonao rina. Rehefa tafahoatra ny fanirianao zavatra anankiray dia angalatra ianao, hamono olona ianao sy ny sisa, satria ny désir zany dia mitarika rehefa tsy voafehy, dia mitarika amin'ny fahafatesana. Tahaka izany koa ny filana na ny besoin. Mila sakafo ianao, mila rivotra ianao, mila mijery ianao, mila mandre ianao. Fa rehefa tsy voafehinao re zavatra reo dia maty koa ianao. Satria izy le hoe mihinana, eny mihinana, fa aniza le hohanina. Tsisy mamaly zany mitohiny. Fa ny vavony mila mihinana, izy tsy miteny hoe nangalarinao sa nohaninao, tsy manavaka an'izany ny vavony. Sa misy vavony mandora vao nangalarina le mofo gasy? Tsy miraharah an'izay. Tanareo amin'izay le besoin rehefa tsy voafehinao io izy tsy miraharah an'izany, fa ny nofo mila mihinana izy. Mila mihinana izy. Dia izy tsy manontany hoe avy aiza le hanina. Fa izy rehefa mihinana dia milamina izy. Zay ihany no ady io. Ka mila mandeha araka ny mila mivelona ao amin'ny fanahy isika ho Paoly apôstôly. Mba hombona amin'ny azo fijaliana ny nofo, ny faniriana, ny filana. Fantsehana amin'ny azo fijaliana mihitsy io mba tonga antsika ho velona ao amin'ny fanahy. Mivelona araka ny fanahy zay. Fa ho Paoly apôstôly raha velon'ny fanahy isika dia aoka andeha araka ny fanahy. Le velon'ny fanahy teo ny fitiavana ny fanahy zany ny moyen, instrument, datif instrumental hozy nareo ny tianatra teny grika. Mba azoanao mivelona, fototry ny fiainanao, fototry ny fahavelomana le fanahy. Fa ny faharoa indray zany mandeha araka ny fanahy indray, norma io. Norma io. Le mandeha araka ny fanahy zany lalana andehanana, fitondrantena midikana, mandeha araka ny fanaon'ny fanahy, baikon'ny fanahy. Tsy baikon'ny le filana na ny instinct biolojika amin'ny zavatra rehetra. Mahavita manao zavatra tsara. Andininy 420 vakitsika. Ahoana ho sisy? Fa hoy izaho, mandehana araka ny fanahy dia tsy hatateraka ny filaminofo ianao. Mila mahay mamindra miaraka amin'ny fanahy. Fa raha tsy izay ianao le besoin naturel ny baiko anao ary rehefa tsy voafehinao dia any ianao. Fa mila mahay mitondra tena miaraka amin'ny fanahy, tarihin'ny fanahy. Ny 220 vakitsika. Fa raha tarihin'ny fanahy ianareo dia tsy mba ambany lalàna. Ka tsy mila lalàna tsony ianao hoe aza mangalatra,
fa hainao azy zany satria ny fanahy no mitarika anao hoe retiako ny namako tsy tokony angalariko ny javatra. Inona ny tsy tokony ataoko raha tia, inona ny tsy tokony ataoko raha tia koa. Satria ny fitiavana dia misy dimension passive sy active ary matetika abidin'ny olona. Inona ny tokony ataoko raha tiako ny zavatra anankiray, na ny vadiko, na ny zanako, na ny taninrazako, na ny fiangonako. Fa inona koa ny tsy tokony ataoko raha tiako ny fiangonako, tiako ny sampana sy ny sisa, zay tsy dia misy mieritreritra azy loatra, fa ny fanahy ny manambara an'izany. Ka tsy mila lalàna tsony ianao amin'izany. Ny kristianina dia olona mihoatra ny lalàna, zay le hoe tsy ambanin'ny lalàna fa ambanin'ny fahasoavana. Tsy hoe tsy ilaina ny lalàna ho Paul fa midepasy an'io ny fisainako. Ka tsy mila ampianaranao an'io fa mihoatra n'io ny fijeriko, ny atao hoe fiarahamonina. Mila mandeha araky ny fanahy isika. Ary rehefa mandeha araky ny fanahy izy dia tsy miady na ao anaty na ivelany. Ny olona tsy manana ny fanahy masina dia misy ady roa. Le nofo sy fanahy zany efa mikatroka ao anatiny ao, fa vo izy mbola miady amin'ny olona rehetra manodidina azy koa. Zany hoe misy ady anaty, ady ivelany izy. Zay no tiany teneny amin'ny 19:20. Ahoana ozy izy? Ka isika tsy andramy tena foana ka ifampiaiky sy fampialo. Satria olona tsy manana ny fanahy masina ny manao an'izany. Raha ampiaritsika izay dia jerentsika ny Ezekela 7:30. Ezekela 7:30 dia misy sary nampanaovan'Andriamanitra amin'ny Ezekela fahitana tsy arabaky teny izy io. Tao amiko ny tanan'i Jehova. Ao amin'ny testamenta talohana atao hoe tanan'i Jehova dia ny fanahy masina. Dia ny fanahy nitondra azy izy nivoaka. Napetrany tamin'ny lohasaha izy. Lohasaha feno inona ozy izy? Feno taolana teo. Maro dia maro le taolana. Dia namintan'Andriamanitra hoe mety velona va ireo. Azo nafantarako an'izany Ezekela, ianao no mahalala. Dia ho Andriamanitra maminany amin'ireo taolamena ireo, zany hoe mitoritena amin'ireo, asevy mihay amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny taolamena. Vakitsika hoe nandinin'ny 4 dia ondra izy taminy maminany amin'ireo taolamena reto, ka ataovy hoe ry taolamena mihaino ny tenin'ny Jehova. Dia izay izao ny lazain'i Jehova tompo amin'ireo taolan'ireo, indro asiko fofonaina ianareo ka ho velona, asiko ozatra, ampaniriko nofo, hosaronako hoditra ianareo, asiko fofonaina. Zay zany ny programan'Andriamanitra. Inona ny zavatra nitranga amin'ilay tantara 7 indray tsika. Dia naminany aho izy Ezekela, mitoriteny aho izy. Dia inona nitranga teo izy? Nihetsiketsika ny fanatona amin'ny taolana, nanatona tenareo le manao ina lasopy tongotrombo reny, ny fanatokatony zareo. Dia hitako izy amin'ny 9 ahoana ozy izy? Ary hitako fa indrona nirozitra sy nofo, ny sarina hoditra izy, nefa tsy mbola nisy fofonaina. Tsisy fofonaina fa izy indray efa misy hoditra, efa olona tsara izy eo. Teo izy indray Andriamanitra maminany indray amin'ny fofonaina, antsoa ny rivotry ny lanitra, hitsofoka amin'ireo vovon'ireo, tsotsofo ireo mba ho velo. Vakitsika nandinin'ny 10 ahoana ozy izy? Dia naminany araka izay nandiny ahy, ka midira ny fofonain'ireo ka velona, dia nijoro tamin'ny tongon'izy. Maro be dia maro. Izy amora taolanareo izy amin'ny 1:12. Ny zanak'olona ireo taolanareo dia ny taranak'Israely, ny fiangonana. Taranak'Israely zany dia ny fiangonana amin'ny testamenta taloha. Ao anatin'ny fiangonana Israely na ny fiangonana kristianina dia misy karazana olombelona 3, tsy olona tsony moa zany. Misy karazana kristianina 3. Anankiray kristianina taolamaina, ireo zay tsy mety mandre sady tsy te hiaino, ny tsy afaka miaino tenin'Andriamanitra, dia taolamaina, nararana menaka sardine ary tsy maina foana io. Taolamaina ireo. Misy karazana kristianina taolamaina, tsy mety mandre ny tenin'Andriamanitra ary tsy mahay miaino an'io mihitsy. Israely taolamaina, any ampasana io Andriamanitra, ka mila hosokafako ny fasanareo. Teneniny ao zany fa ianareo izy sokafako ny avy any amin'ny fasana.
inavy ny karazam-pasana ipetrahana le nivakitsika teo Galatiamina 7:20 ireny karazana fahafatesana fasana inavy ozy izy a fijangajangana falotona fijejoejona fanompoan-tsampy ody ratsy sy ny sisa mbola ao izy ireo le tolamaina fa misy karazana kristiamina faharoa karazana Israely faharoa izay nandre tenin'Andriamanitra ihany fa tsy manana fanahy masina ire le hoe nisy ozatra nisy nofo velona manao loko mena mipedikira manikira fa tsisy fanahy masina fatilena indray reo tafina tsara karakaraina tena izy raha anina io mipetraka io fa tsy aninitsaninina satria tsisy fanahy ho aminy betsaka koa ny kristiana ohatran'izany fatilena atao zay metimety amin'izao manko efa misy pikaramy manamboatra an'ireny manadio lokona atao volomaso apina fa izy fatilena foana inona teneninao misy kristiana fatilena mba maheno tenin'Andriamanitra ihany satria naminany Ezekely nanatonatona ny ozitra ny sisa mandeha mivezivezy eo izy kristiana fatilena izy io fa misy karazana kristiana fahatelo zay misy ny fofonain'Andriamanitra tena velona satria manana fofonain'Andriamanitra ary zany mahatonga Andriamanitra miteny hoe lazay aminareo fa hanokatra ny fasanareo ampiakatra anareo ka ataoko anatinareo ny fanahiko ka ho velona ianareo izy am'ireno misy ianao kristiana inona ianao am'ireo izy am'ireo fa zay ny karazana Israely anankitelo ary zay hoe ny olona mivelona araka ny fanahy sy mandeha araka ny fanahy ny tena olona mbelona ao amin'Andriamanitra ary zay le olona resahana mety manana ny vokatry ny fanahy ho Paoly apôstôly raha oharina amin'ny Jaona Mpoanabatisa dia Jaona Mpoanabatisa nilaza misy karazan'olona anankiroa indray ho Jaona Mpoanabatisa Jaona 1:1-3 ahoana ho sisy zay avy anambony dia ambony ny zavatra rehetra zay avy amin'ny tany dia avy amin'ny tany ka momba ity amin'ny tany ihany lazainy zay avy anan-danitra dia amboni'izy rehetra misy karazan'olona avy anan-danitra miaina amin'ny fiainan-danitra miteny zavatra ny lanitra miteny fiteny ny lanitra misy karazan'olona avy aty ambany miteny ny fitenin'ny tany mihevitra ny zavatra ny tany mihevitra ny zavatra anambany misy karazan'olona roa Jaona Mpoanabatisa misy ny avy anambony dia misy ny avy anambany le avy anambany tsy misaina raha tsy zavatra anambany foana izy satria mankany amin'ny fahafatesana mankany amin'ny fasana fa misy olona miaina mahazanak'Andriamanitra azy avy anambony ka mihevitra zavatra ny lanitra satria ny direksiony dia mankany an-danitra izy le hoe manana fiainana mandrakizay fa ny anankiray dia mitahiry fahatezeran'Andriamanitra ka manontany ianao ny tompo hiditra amin'ny herinandro ny fanahy masina tsika amin'ny hery hoe ianao ve no avozin'ny fanahy masina ka mivelona araka ny fanahy ka mahafehy nofinao ny faminanao ka feno ny vokatry ny fanahy mahavelona sa feno ny fahafatesana zay voatonontonona teo ianao ve efa mandeha araka ny fanahy norma araka ny fanahy ny fiainanao ny fitondram-tenanao ny zotram-piainanao ve araka ny fanahy manontany antsika amin'ny tompo karazana kristiana inona ianao amin'ireo kristiana telo ireo mbola te hanavaonao mandrakariva ny tompo ary tsy mbola tary ianao ho an'Andriamanitra riry ny voninahitra amen
riavana malala rehetra amin'ny tompo manoloana izany sitrapon'Andriamanitra izany dia ndeha sika ifona eo anatrehan'Andriamanitra fa tsy nisy na tanteraka izany sitrapon'Andriamanitra izany. Andeha iombona ny amin'izao vavaka fifonana izao isika riavana, ivavaka isika. Andriamanitra tompo rainay izay any an-danitro, manoloana ny sitraponao izay vao nambaranao taminay dia torotoro ny fonay, mangorakoraka ny fanahinay ary toa mivaraontsana aza ny sainay. Fa ianao dia tia hanavao anay isan'andro san'andro, tianao andeha araka ny fanahy zahay ary tianao velona araka ny fanahy. Kanefa Andriamanitra rehefa mandinika ny tenanay zahay dia ny nofo no mibahatoerana eo amin'ny fiainanay. Koa mifona aminao zahay, mamelany elokay. Andriamanitra tompo rainay izay any an-danitro, eo amin'ny fiainanay tokoa dia misy ny ady ao anatinay ao, kanefa amin'ireny tompo dia toa ny nofo mandrakariva no mandresy, toa ny nofo mandrakariva no omenay laka, ka dia miaina ao anatin'ny fahafatesana izahay, fijangajangana, ady sy ny maro izay manapaka eo amin'ny fiainanay. Mamelany elokay tompo, mamindra fo aminay. Ianao ilay te hanavao anay isan'andro san'andro amin'ny alalan'ny fanahy masina, no aoka hanavao anay fa manaiky izahay ny hoavaozinao. Mandrakariva tokoa mantsy tompo dia tsy voafehinay ny filany nofinay, tsy voafehinay ny faniriana ratsy ao anatinay ao, ka dia fitenenan ratsy ny anaranao no anononana anay ho kristianina. Ko mamelany elokay, mamindra fo aminay tompo, avaozindray zahay mba tena ho tonga olom-baovao anatrehanao. Andriamanitra tompo rainay izay any an-danitro, tena torotoro ny fonay, fa indraindray zahay dia tena mbola tao lamaina, tsy mety mandray ny teninao, tsy mety mankatoy ny teninao, fa toa mandalo fotsiny eo amin'ny sofinay izany. Indraindray zahay mandray ny teninao fotsiny ihany, fa tsy mety ho tarihinao amin'ny alalan'ny fanahy masina. Ko mamelany elokay tompo, mamindra refo aminay diovy zahay, avao zahay, fa ankehitriny zahay dia manaiky mba ho tonga olombelona araka ny tokony izy eo anatrehanao. Dia ilay mandray ny teninao, mahazo ny fahavelomana avy aminao, ary indrindra manaiky ho velo ny fanahy masina, manaiky ho tarihy ny fanahy masina. Koa dia mino somatoko zahay. Andriamanitra fitiavana ianao, tsy mijery anay amin'izay faharatsianay akory, fa mijery kosa amin'indra fosiny fitiavana. Ka izany no fifaliana ho anay, izany no fanantenana velona ho anay, fa ianao dia te hanavao anay. Ko manaiky izay tompo, avaozy, mamela eloka, mamindra fo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.
tsika ry havana hitsangana andray ny teny famelan-keloka azy eo meny tompo atsika. Hoy ny tompo aminao manao hoe satria izao no niraketan'ny fitiavany dia hamonjy azy aho. Anandratra azy ho any amin'ny avo aho satria mahalala ny anarako izy. Iantso ahy izy dia hamaly azy aho, hoe ho aminy aho raha ory izy. Hamonjy sy hanome voninahitra azy aho, hovokisako fa ela velona izy, ary asehoko azy ny famonjeko. Hoy koa ny apôstôly Masina manao hoe fa ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo ary ho an'izay rehetra lavitra, na iza tsony Jehovah Andriamantsika anatona azy. Ka ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina, ary ny fihevitry ny fanahy dia fiainana sy fiadanana. Noho izany fiainana azy eo meny fanahin'Andriamanitra antsika rehetra zany ry havana, dia ambara fa voavela avokoa ny eloko rehetra noho ny anaran'ny Masina. Amen. Sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Avana malala rehetra amin'ny tompo andeha iombona amin'izao vavaka fangatahana izao isika, hivavaka isika. Andriamanitra ray zanaka fanahy masino misaotra anao zahay. Andriamanitra tena tianay ianao ary manambara isanandro sanandro ny sitraponao izay tianao tanterahinay. Misaotra ihany koa tompo ny amin'ny famelan-keloka izay nomenao. Misaotra ny amin'ny teny izay nomenao mba ho fitsipiky ny fiainanay. Andriamanitra tomponay io, manavao anay isanandro sanandro tokoa ianao, tia hanome fiainana ho anay ianao, ka dia manavao anay. Andriamanitra tomponay io, te ho velony izahay, tsy te hiaina ao anatin'ny fahafatesany izahay, koa manaiky izay no avaozinao, manaiky izay no velona araka ny fanahy masina, manaiky izay ny andeha araka ny fanahy masina, fa te hiaina fitiavana izahay,
te hiaina fifaliana izahay, te hiaina fiadanana izahay, te hiaina famoram-panahy izahay, ary te hiaina fanaovan-tsoa izahay. Satria izany ny vokatry ny fanahy masina, izany ny vokatry ny fanavao zanao, ko dia manaiky izay Tompo ny hoavao zinao. Ko mitary fanahy masina, faranhery ny tenanay fotsiny ihany, na izay mety ho finiavanay fotsiny ihany, dia tsy maefa na inona izahay, fa mitalao izay Andriamanitro. Tario amin'ny alalan'ny fanahy masina izahay, mba azonay miavao isan'andro san'andro, ka mba hiaina izany fahavelomana tena izy ao aminao izany izahay. Dia misaotra indrindra ny amin'izany fitiavanao izany. Fa manakina ny fiainanay tsirairay avy eo am-pelantananao izahay. Voalohany indrindra Andriamanitro dia ny amin'ny fiainam-panahinay. Indraindray tokoa izahay dia manana fikasana sy faniriana ny amin'ny roso bebe kokoa, ny amin'ny fanomponanao, kanefa Tompo mbola maro ny zavatra izay mangeja anay. Dia vao Tompo ireny fangejana ireny. Tario izay Tompo fa manaiky izay no avaozinao, mba ho tonga olom-baovao anatrehanao. Apetraka feno am-pelantananao ary Andriamanitro ny fikasana tsara ty anatinay tsirairay avy. Satria rehefa avy nandray ny teninao izay manambara ny sitraponao tokoa izahay, dia misy fikasana tsara ty anatinay aty. Ianao Andriamanitra no hatanteraka ireny mba ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Fa kinonay feno am-pelantananao koa Andriamanitro, ny asa mandraranay tsirairay avy ireto izay efa napetraka ho adidinay, hatramin'ny lehibe, hatramin'ny ankizy madinika, fantatrao tsisy miafina aminao. Ianao Andriamanitra no ampahery, ianao Andriamanitra no anome fahendrena, ianao Andriamanitra no anome hery tanjaka fahasalamana, mba azona miatrika ny adidy izay efa nakinao am-pelantananay tsirairay avy. Misy aminay reto tokoa Andriamanitra no manana olana izay tsy azonay tantaraina amin'iza, fa indreto izy Tompo manambara izany eto anatrehanao, mitady ny fanafahanao, mitady ny fiadanana avy aminao. Fantatrao izany, ka ianao Andriamanitra no hamany olana izy ireo. Misy aminay ihany koa Tompo no ao anatin'ny tsy fahasalamana, ianao no hiasa manan-kery, na ny tongeto na ny any an-tokantrano any, na ny any amin'ny toeram-pitsaboana samihafa. Ianao Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra no hanasitrana azy ireny. Fa ao koa Tompo raha izay nozoim-pahoriana, ianao hamelona indray ny fanantenana, ianao hanome fifaliana sy fiadanana ao anatin'izy ireny, ka dia hijoro vavolombelonao indray izy amin'izao sisa izao. Mivavaka aminao izay Andriamanitro, ho an'izao fiangonanao izay efa najoronao izao, ianao no hiasa manan-kerika ny voninahitra ao Andriamanitra no seho eo anivon'izao fiangonana izao. Mivavaka aminao izay Andriamanitro ho an'ny zanakao izay nangatabavaka, zanaky ny fiangonana, anatanteraka fifaninanana amin'ny sabotsy, ianao hanome hery azy sy no mahatanteraka izany. Ka dia ho hamarinanao ny teninao izay manambara sy milaza fa ataonao miavaka tokoa ny manompo sy ny tsy manompo, ary dia haneho ny voninahitrao izany zanaky ny fiangonana izany. Fa mivavaka aminao koa izay Tompo ho an'ny mpanomponao izay nanolotra fitaovana vaovao izay hoentina ampiasaina eto anivon'izao fiangonana izao, ho fampiroboroboana hatrany ny fitoriana ny filazantsaranao sy fanatanterahana ny asanao, dia misaotra indrindra Tompo noho ny an'izany mpanomponao izany. Ary dia apetraka feno am-pelantananao ny fiainany rehetra. Fetiko izay Andriamanitro no mivavaka ho an'ny fiombonan'ny fiangonana protestanta eto Madagasikara izay entina mbavaka amin'ity alahady ity. Dia ho hamarinanao tokoa ny teninao hoe mba ho iray ihany izy rehetra, samy handeha araka ny fanahy ary samy ho velo ny fanahy, ka ho voninahitry ny anaranao ny fiangonanao. Dia izany izay rehetra mahasoa anay Andriamanitro, dia fantatrao tsisy miafina aminao, ka irinay ho tanterahinao izany araka ny habe indrindra fosiny fitiavanao. Fa izay tsirairay avy ireto dia manana izay entaentam-ponay entina eto anatrehanao ankehitriny amin'ny alalan'izao vavaka manginina ataona eto anatrehanao izao. Izany Tompo no entaentam-pon'ny vahoakanao,
mety tsy nalobava kory izy kanefa mino somatoko zahay fa Andriamanitra mahafantatra ny zavatra rehetra ianao, fantatra ao izay mahasoa ny mpanomponao, ko tanterao araky ny habeny indra fosiny fitiavanao izany rehetra izany ho voninahitry ny anaranao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny ivavahana toy izany misaotra tompo. Amen. Ny olona izay voavela heloka ary havana izay nanehoan'Andriamanitra ny fitiavany dia samy manambara mpahabe-maso ny finoany, ka ndeha isika hiara hanonona ny fanekam-pinoana ho marika izany ny fitiavan'Andriamanitra izany. Ka ny fanekam-pinoana laharana fahaefatra no tonontsika mifandimby iarahantsika izany manao hoe manambara ny finoantsika an'i Jesosy Kristy isika dia araka ny tenin'ny Jaona mpanao batisa hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisitra ny fahotana izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataon'ny Andrea hoe efa nahita ny Mesia izahay. Sy araka ny teny nataon'ny Natanaela hoe Rabio, ianao ny zanak'Andriamanitra, ianao ny mpanjakan'ny Israely. Sy araka ny teny nataon'ny Samaritana hoe tenanay fantatra tokoa fa izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataon'ny Petera hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao ny manana ny teny fiainana mandrakizay. Ary araka ny teny nataon'ny Tomasy hoe Tompo sy Andriamanitra. Amen. Petraka ny fiangonana. Fifaliana ho antsika ny misy reto avantsika izay nahazo 5 sy fara 8,700 ny romanintsika ny 15 dia hiakatra ny alitara masina izy ireo anoloana ny alitara masina. Ny zazakely Anjeliny Ekoari Charles Jenniferlina natolotra Andriamanitra ho an'ny reto ray aman-dreny reto Tatra Wilson Charles Floriensi Razafy mialy ary mbola nantenaina ary soa. Sitrik'Andriamanitra nanome zao zazakely zao an'ny reto ray aman-dreny reto. Misaotra an'Andriamanitra izy ireo, Andriamanitra tompon'ny fahavelomana tokoa nanome an'izany. Koa dia arahaba azy ireo amin'ny anaran'ny fiangonana isika. Hoy ny soratra masina, fa ianao no nampivoaka ahy avy tao an-kibo. Nankinina taminao hatrao am-boho ka hatranan-kibony reniko dia efa Andriamanitra ianao. Ary efa tapitra ny andro fidiovany, araka ny lalàn'i Mosesy, dia nitondra azy niakatra tany Jerusalema izy mba ho atolotra ho an'ny Tompo. Koa dia atolotra ho an'i Jehovah izy, eny amin'ny andro rehetra iainany dia voatolotra ho an'i Jehovah izy. Amen. Ivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra fa atolotra ray aman-dreny reto, eto amin'ny fiangonanao masina ny zanany, mariky ny famondroam-ponao tsy miova isaky ny taranaka mifandimby. Nanome ainy anao sy fitohizanaina, vavolombelon'ny amin'ny fiangonana ka miara-miompifaliana amin'izy ireo. Ianao ny mpamorona, ianao ny mpahary, ianao ny rainay, ka ianao ny ara-monina amin'izy ireo amin'ny alalan'i Kristy zanakao, ka ampiditra ny zaza anatin'ny fianakaviana fiangonana firenena. Taio ny ray aman-dreny, fianakaviana, azo hery kolokolana be zao zaza izao. Ampanjakao amin'ny tokantrano izy ireo ny fitiavana, ny fanantenana, ny finoana, ka ho velon'ny fanahy izy ireo ary andeha araky ny fanahy. Ahafantaran'ny zaza fa tokantrano misy Andriamanitra izany amin'ny tokantrano izany. Ka ianao Andriamanitra no manazy ireo misakramety amin'ny fotoana mamety izany. Avaoziko ny fiangonana, mahalehibe sy taiza, ireo zaza rehetra nomenao azy, ka ho lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe mahatratra ny ohatry ny finoana. Alalany sakany sy ny alalany, ny avony, ny lavany amin'ny fitiavanao Andriamanitra. Izany no angatahina amin'ny anaran'i Kristy Tompo. Amen. Ento izao zaza izao ka tezao tsara, hitombo saina, hitombo fitia, hitombo tena, androso fitia amin'ny Andriamanitra sy ny olona, ary ho manana ireo ny amin'ny sakrameta amin'ny fotoana mahamety izany. Dia miaraba nareo ny men'Andriamanitra ny fara. Amen. Marabaina indrindra, tanan'ny Tompo.
fifalinana amin'ny fifalinana antsika satria misy ireo izay manolotra ny zanany io amin'ny sakramentan'ny batisa valy amin'ny 700 nandinin'ny voalohany sy ny faharoa dia hitsangana manoloana ny alitara masina izy ireo. Fiangonana mandray anareo manavao ny fanorentenanareo sady manolotra ny zanakareo amin'ny sakramentan'ny batisa. Enotsika ny teny fanorenana izao sakramenta masina izao ny tompo. Efa nomena ny fahefana rehetra nandanitra sy aty an-tany ko mandehana ianareo. Da atao mpianatra amin'ny firenena rehetra manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina sady mampianatra azy tandrina zay rehetra nandiko anareo. Ary ino za momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperana izao tontolo izao. Ary ahoriko ny fanekeko amiko saminao mba amin'ny taranaka mandimy anao mba ho fanekena mandrakizay mba ho Andriamanitra sy ny taranako mandimy anao ary anao kosa dia ho sanako fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoanan'i Kristy Jesosy. Amen. Noho izany ry havana dia misy fanekena ilain'ny fiangonana aminareo hovalianareo arak'izay sitraky ny fonareo. Moa manolotra marina reto zazy reto ho Andriamanitra raintsika va ianareo? Tompoko. Ekenareo va nijorona amin'ny teny na amin'ny asa Mpanompon'Andriamanitra mahatoka tonga anareo fianarana ho an'ireo zazy ireo amin'ny anim-piainao rehetra. Tompoko. Ekenareo natanterahany fiangonana amin'ireo zazy ireo ny fitaizana rehetra araka ny falazantsara tokony atao aminy. Itomboana amin'ny fahalalana izao fahasoavana lehibe izao. Anekenan'i Jesosy Tompo azo hery izy andany asan'ny Satana rehetra. Tompoko. Onona hivavaka ho azy sy ampianatra azy hivavaka ary ampiditra azy ho isan'ny mpianatra sekoly Alahady va ianareo? Tompoko. Ekenareo va ny mpianatra azy ireo ny antony izao fanaovana batisa izao ary ezaka ka hahatonga azy ireo mpanefana samin'ny Tompo. Mandre nareo Andriamanitra okarinareo hitodika amin'ny fiangonana hanamafam-pahabe maso izany fanekenareo izany. Manolotra ny zanakay ho an'Andriamanitra raintsika izahay ekena ny hijoro na amin'ny teny na amin'ny asa ho mpanompon'Andriamanitra mahatoky mba hahatonga anay ho fianarany zanakay amin'ny androm-piainanay rehetra. Ekenay ny hanatanterahany fiangonana amin'ny zanakay ny fitaizana rehetra araka ny filazantsara tokony atao aminy mba hitombony amin'ny fahalalany ireo fahasoavan-dehibe raisiny avy amin'Andriamanitra izao. Sy hanekenany Jesosy ho tompo mba azahoany hery andavana ny asan'ny Satana. Vonina ny vavaka ho azy sy hampianatra azy vavaka ka hampiditra azy ho mpianatra sekoly Alahady izahay. Ekenay ny hampianatra azy ny anton'izao fanaovana batisa izao ary ezahinay ny taona azy ho mpandray fanasan'ny Tompo. Ny herin'Andriamanitra no iankinanay hanatanterahana izany. Amen. Mandre anareo Andriamanitra. Isika fiangonana koa dia tompona andraikitra mandrakariva amin'olona rehetra ekentsika ho amin'izany sakramenta masina izany hitsangana isika hangataka ny fanahy masina. Yeah.
miomona amin'ny vavaka isika riavana. Andriamanitra raitsy toa ty dia tianay tokoa ianao, ary ny fitiavanao dia mialoha mandrakariva ny fitiavanay ianao. Tsaronay ankehitriny any didin'i Jesosy Kristy tomponay sy ny teny fampanantenana nomeny tamin'ny nanorena ny sakramentany batisa, koa mitalao aminao zay raha eo manatrehanay, aoka ny fanainao masina anome hery ny asa tanterahanay eto mpanaovana izao batisa izao. Rano mamelombelona ny zavaboary ty ary manasa ny lotony nofo, ka mba ho famantarana ny fanadiovana anay ao amin'ny fiainana vaovao ao amin'ny Kristy anay izao. Reto zaza atao batisa reto aneo voaray mandrakizay ao amin'ny fanekenao, koa ampitafiny zanakao izy ary ampiraiso endrika aminy noho ny asan'ny fanainao masina izay mitarika azy isan'andro amin'ny voninahitra ao mandrakizay. Andriamanitra faly misaotra anao ihany koa zahay fa tanteraka ny faniriany reto ray aman-dreny reto, miombona ainao amin'ny Jesosy Kristy ny zanany, ka isan'ny vahoaka ny fanjakana ao Andriamanitra, ny angatahanay fiangonana, dia nitehirizanao reto zazy reto eo ambany fahasoavanao, ampaharitra azy hatramin'ny farany amin'ny fivavahana aminao. Koa ampino ray aman-dreny ny mpiantoka azony manatanteraka ny fanekena nataony teo anatrehanao, ombany fahasoavanao ihany koa ny ezaka rehetra izay ataon'ny fianakaviana, ny ray aman-dreny ny fiangonana amin'ny fitaizana ireto zazy reto. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sy mpamonjy anay no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Petraka ny fiangonana. Ralison safidy ny aiky Arias Tesi. Izaho manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ralson ekena iloanina. Izaho manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. O ny Tompo, anaka, aza matahotra, efa nanavitra anao aho, efa niantso ny anaranao aho, ay ianao. Entro izazy ireo ka tezao tsara fifanandray ny Fanahy Masina mba hivelona amin'ny Fanahy sy handeha araka ny Fanahy. Amen. Hira faharoa amin'ny 2:100 no raitsika.
iroso amin'ny raharahany fiangonana isika. ho aminareo rehetra ny eriavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Toy izao indray vaovao voaray izao marain'izao avy amin'ny mpitandrina sy ny biraon'ny fiangonana, avy amin'ny mpandini-bola ny fiangonana, fiantsoana fivoriana, antsoina ny filohan'ny sampana rehetra sy ireo misahana ny fitantanana amin'ny vola sy fananana anivon'ny sampana sy rantsana eto amin'ny fiangonana, ny rehetra, ny mpitantsoratry ny vola, mpitahiry vola ary ny mpandini-bola ny sampana, mba ho tonga anatrika ny fivoriana teknika mahakasika ny fitantanana izay ho tanterahana anio Alahady 20 Mey amin'ny 2 ora sasany eto am-piangonana ihany. Entina mandritra izany ny bokim-bola ny faranana sy noamarinina teo anivon'ny sampana. Zava-dehibe ny fanakalozana Zava-dehibe ny fanakalozana mandritra izany koa ilaina ary takina ny fanatrehany rehetra. Saotra tompo. Ampatsahivina ihany koa isika rehetra, ny sampana rehetra, fa manomboka amin'ny Alahady 20 Mey heriny anio ny herinandro Fanahy Masina. Ny 20 Mey andro ny akarana dia anjaran'ny fikambanana katekômenina. Iangaviana noho izany ny sampana rehetra andray ny anjara laboziany ao amin'ny braon sekretariat rehefa mirava ny fanompoam-pivavahana maraina. Aorian'izao vaovao izao dia andray fitenenana ny avy ao amin'ny komity fankalazana 25 sy ny sampana VFL. Anatanteraka ihany koa isika fiangonana aorian'izao fanompoam-pivavahana maraina izao. Izany dia atao eto am-piangonana ihany. Vaovao avy amin'ny sampana sekoly Alahady. Fetin'ireny ny 20 Mey 2024 avy izao, hisy marika kely ho zarain'ny sampana sekoly Alahady ho an'ireny rehetra mba ho mari-pitiavana azy ireo amin'ny fotoana io. Misy ny fisindaham-pampianatra sekoly Alahady miaraka amin'ny mpitandrina, izany dia ataony sabotsy 20 Mey. Ny Lohahevitra amin'io dia mikasika ny fanatsarana trano ny fampianarana sy ny boky iasana na workbook entanina mpampianatra rehetra mba hanatrika io fotoana io. Alefa SMS ny antsipiriany mahakasika izany. Fivoahan'ny rantsana tany ketsa ny alakamisy 20 Mey any amin'ny FJKM Makorona araka amin'ny fanasana voaray. Efa milamina ny fanomanana izany. Miverina ny rantsana tany ketsa anio hariva amin'ny 2 ora sasany. Avy amin'ny sampana VFL. Misaotra an'Andriamanitra isika fa tanteraka omaly ny didiboatra faobe, misaotra mpitandrina sy ny biraon'ny fiangonana ary misaotra antsika mpiara-mivavaka ihany koa ny trotro-mbavaka sy nanoana tamin'izany. 7 isa ny zaza vita soavana omaly. Araka ny tetikandro dia efa fantatsika fa ho tanterahana ny Alahady 20 Mey izao ny rindran-kira izay iarahana mpitory sy ny groupe Daniel. Ho antsika izay mbola tsy nahazo ny tapakila dia mbola afaka jifaina izany aina am-pikambana. Tapakila tsotra 3,000 ariary, fanasana 2 alina ariary. Misy ihany koa ny bie gâteau fête de mère ho an'olona efatra vidiana amin'ny vidiny 20,000 ariary, koa hanasana antsika rehetra ihany koa andray anjara amin'izany. Avy amin'ny sampana Dorcas. Manentana trano izahay ho an'ireo anao batisa faobe mba hisoratra anarana hatramin'ny Alahady 20 Mey izao. Ho an'ireo rehetra izay efa nisoratra anarana dia iangaviana mba hijanona kely ao aorian'ny fanompoam-pivavahana ary anantona any Madame Florina. Misy ny varotra voninkazo amin'ny Alahady izao 20 Mey fetin'ireny ataon'ny sampana Dorcas. Azadino ihany koa ny fianaran-kerantsika isaky ny sabotsy maraina amin'ny 4 ora sasany. Avy amin'ny sampana Tanora RFF. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo. Mitohy hatrany ny fanoratana anarana any amin'ny sampana ho an'ny fitsangatsanganana amin'ny lundi de Pentecôte ho avy izao. 200 ariary isan'olona no fandraisana anjara amin'izany fisoratana anarana izany. Ny Alahady 20 Mey no fara fisoratana anarana. Avy amin'ny sampana mpanazava stily. Mbola manentana antsika kristianina trano ny sampana mba hanjifa ny lunch party sakafo atoandro izy io mandritra ny fitsangatsanganan'ny fiangonana ny alatsinain'ny Pentecoste. Antsoina ihany koa ny kape sy ny mpiandraikitra ho tonga ivory ny sabotsy 20 Mey ho avy izao manomboka amin'ny 3 ora tolakandro.
ny fitraofam-be ny lasy lehibe sy ny tafika masina ny ladinika amin'izany. Avy amin'ny fikambanana katekômène. Ny fikambanana katekômène no mitarika ny Fanompoam-pivavahana amin'ny alakamisy 20 Mey andro ny akarana ka antsoina isika mpikambana rehetra amin'izany. Aorian'ny Fanompoam-pivavahana dia isy ny fiaraha-misakafo miaraka amin'ny mpitandrina, samy mitondra vary masaka sy lasary sahazazy ary jus. Ny laoka kosa etoan'ny fikambanana. Misoratra anarana any amin'ny birao izay ho avy hatramin'ny talata ho avy izao. Isy ny fampianarana aorian'io sakafo atoandro io. Manadio fiangonana ihany koa ny fikambanana katekômène amin'ny alarobia 20 Mey hariva manomboka amin'ny 5 ora sasany. Mianatra hira herinandro Fanahy Masina anio hariva amin'ny 3 ora tolakandro tongava daholo. Avy amin'ny sampanasa AFF. Ilazana isika mpikambana ao amin'ny sampanasa AFF fanatanteraka agape isika ny alakamisy 20 Mey andro ny akarana aorian'ny Fanompoam-pivavahana. Izany dia araka ny 3T ary atao eny lazaina. Iangaviana ireo mpikambana natrika izany isoratra anarana any amin'ny présidentan'ny sampanasa alohan'ny talata ho avy izao. Miverina ihany koa isika anio hariva amin'ny 3 ora tolakandro hianatra hira herinandron'ny Fanahy Masina. Rakim-pisaorana. Mangataka vavaka hiatrika fifananana zanaky ny fiangonana telo mianaka. Rakim-pisaorana atolotra ho an'ny mpitandrina telo mirahalahy. Rakim-pisaorana Isaia 5:24 ho fiarovana mafy ho an'ny reraka ianao, eny fiarovana mafy ho amin'ny malahelo amin'ny fahoriana, fierena amin'ny ranonoram-baratra, fialokalofana amin'ny ainandro, fa ny rivotry ny mahery dia tahaka ny ranonorana amin'ny fafy mamelo ny ampiantany. Misaotra ny tompo noho ny fiarovanao sy ny fitiavanao, apetraka feno ampelantananao mandrakariva ny fiainanay. Rakim-pisaorana tononona ho an'ny mpitandrina telo mirahalahy. Fararakitra ho an'ny fiangonana avy amin'ny Rasoary Malala Clarisse. Dia toy izay indray ny vaovao voaray iry avako voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Ny lakamisy zao ny andro ny akarana amin'ny folo sasany hatrany no miditra. Manasa antsika satria raha tsy niakatra nan-danitra Jesosy dia tsy nidina n'inona, tsy nidina ny Fanahy Masina. Andro ray manandanja amin'ny fiangonana io, satria raha krismasy ny dinan'i Jesosy dia ny akarana an-danitra. Mifamaly amin'ny krismasy koa zany izy io. Ny hoentsika mbavaka ireo toavantsika anamasina ny fanambadiana. Andre mampianana rija asina sira andre manontrenana ny menjanary Marie Rosia asana zareo. Andria mahazo arivo derana ambinina sira narison faniry lalaina mbola nambanivohatra. Sakramentany batisa ho atolotra amin'ny heriny zazakely raha voninahitra arivo $1000 totro ray aman-dreniny raha voninahitra arivo rova mangalaza sy razafy mahafaly veroanitra iarina valo. Ireo izy ireo dia mivavaka anareo ny fiangonana. Misaotra tompo. Miditra amin'ny herinandro ny Fanahy Masina isika manomboka amin'ny Alahady izao sady ankatoka ny fanokafana ny herinandro ny Fanahy Masina dia samy ia mandamina ny fandaharam-potoanantsika. Mba ny mpitandrina mizada raha ito amintsika fantatsika efa voatendry izy ireo, efa manomana ho amin'ny soutenance de mémoire sy ny famoahana. Izy ireo dia efa manome toko fa efa vita soamantsara ny mémoire-ndry ireo, efa ho avy tsy ela ny fanohanana azy. Ka ingaviantsika le nanao tonona zany mba hanapitra hifanatona amin'izy ireo, ary izay mbola hifanohana amin'izany dia afaka manatona azy ireo. Ny soutenance zany mandeha aloha zany dia ny famoahana iny tsy maintsy farany volana jolay foana alahady farany, tsy mba miova ny datin'izy io fa alahady farany jolay hatrany ny famoahana azy ireo nanaovany voady ho amin'izany. Fa mialohan'izany dia manohana mpahabe maso ny mémoire izy mirahalahy, i paster Nasantatra sy paster Victorien tiana risahana amin'izany efa samy vonona izy ireo zany fa dia manohana azy isika.
andray fitenenina ny VFL dia marana azy ny komitiny 20 taona. Ny sekoly Alahady dia asainy homonry protestante universitaire Ambatomaro amin'ny 20 jona zao amin'ny ariva misy ny fandraisana anjara hira. Raisin'ny tompon'andraikitra ny taratasy rehefa mirava ny fiangonana. Vamerina ny fiarabanantsika mpianaka amin'ny finoana amin'izao nahatratran'izao Alahady zao. Tepika anankiroa ihany no iresahana nangatahana fitenenana. Ny voalohany ny nahavitany didipoitra fahobe efa voalaza teo 7 ny ankizy vita soavana maly fa ny tiana fampizarana amintsika sady fanentanana ho antsika ray aman-dreny. Nisy zaza anankiray tao izay efa natao asoavana tamin'ny herintaona, tsy tato amintsika akory ny nanaovana azy fa tany ivelany. Dia nisy ny tsy fetezan'le asoavana zany dia tsy maintsy miverenana natao. Isaorantsika an'Andriamanitra moa fa ny dokotera miara-miasa amintsika dia sady ampitsaikefa no ampy fitaovana. Ny tiana horesahana zany mba tsara ihany hijerena raha tsika mbola hanao asoavana ho an'ny zaza zany jereo ihany ny dokotera izay hitondrantsika ny zaza izay hanaovana asoavana. Ny faharoa arao-maso ihany le taovam-panana an'le zaza zany fa lasa mety misy fetraikany amin'ny fahasalamana sanatrian'izany. Teboka faharoa ny amin'ny Alahady amin'ny herin'ny androany. Alahady ny sampana VFL ny amin'ny herin'ny androany dia misy ny varotra mahazatra izay efa ataontsika varotra mofomamy sy masira. Mifanojo ihany koa izy io ny amin'ny fetiny reny dia misy ny mofomamy nomanina ho an'ny olona efatra dia manasa antsika andray anjara. Raha ohatra ka tsy ampy, ohatra mety hisy teny olona roa ihany izay ny ao an-trano fa tsy betsaka le gâteau efatra, tsy diso anjara ianao satria ao anatin'le mofomamy varotana isaky ny lahady fadimy afaka misy ho an'olona ray dia izay le mofomamy sy masira. Efa niresahana teo ihany koa miaraka amin'ny mpitory sy ny groupe Daniel tsika ny Alahady hariva. Ezahantsika tena manomboka amin'ny 3 ny fotoana satria efa voalaza teo satria manomboka ny herinandro ny Fanahy Masina dia mila mijeren'ny fotoana isika. Maro ny nandefa afatra na ny antso anay ny amin'ny tapakila dia ho fandaminantsika an'izay rehetrarehetra izay dia misy solotena mpikambana mivarotra an'ireo tapakila ireo rehefa mirava ny fiangonana. Dia izay no vaovao ho azonay lazaina fa dia misaotra antsika ny amin'ny fanohanana ny sampana ho fampandrosoana ny asan'Andriamanitra. Misaotra dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Mba jerijere ihany ny ankizy sao dia tsy metimety ho izy président teo. Ary ianao raha fangidangida aza menatra jerena kely soratanarina vatrano. Alamina tsara ny fotoanan'ny VFL amin'ny Lahady satria fanomboana ny herinandro ny Fanahy Masina io dia maro mpitoana tsara zany tsika manomboka amin'le atsapana zany sy atsakira mba azoany herinandro ny Fanahy Masina koa manomboka rehefa orian'izay. Asaina ny komitiny 2015 andray fitenenana. Ry ava-malala ao amin'ny tompo, tononina ho aminao sy ho amin'ny ankonanao ny fiadanan'ny tompo. Hoy ny soratra masina ao amin'ny Galatiana 5:22 fa ny vokatry ny fanahy dia fitiavana. Mijoro eto ny tenanay telo mianadahy ao anatin'ny fankalazantsika an'Andriamanitra ny jobily 20 taona nampitandrina, ny mpitandrina Rakotsafy Mikael ary koa ny 15 taona ny arahananompo teto amin'izao chapelle militaire izao. Sorantsika Andriamanitra satria izany jobily izany fatratraran'izany dia noho ny fitiavany sy ny fitantanany. Ny jobily izay itoriana tao-panafahana ho an'ny vahoaka an'Andriamanitra.
dia mino sika ry havana ary hita sy tsapa tokoa fa miainana zany jobily zany ny tsirairay ny ankohonana ary indrindra ny fiangonana manontolo ka mba ho jobily anova tokoa ny tantarako anova ny tantaranao izao andalovintsika izao isaorana ny tompony asa izay efa natomboka ary no tantaniny hita sy tsapa ary isaorana ny fandraisan'ny tsirairay ny ankohonana fianakaviananjara amin'ny fantanteranareo tetikasa maro indrindra ny tsangambato izay fanohanantsika n'izao ray aman-dreny izao amin'ny fananganana trano finenana isaorana nefa vita ho avy ry havana ny fotoana anehoana amintsika mianakavy ny alehiben'izany asa vita zany ahitantsika tokoa ny tanàn'Andriamanitra miasa eo amin'ny tsirairay avy ny komite nefa hatreto dia mbola manentana anao manainga anao anao soroka miala milanja tokoa amin'izay ho fanohanana amin'ny famitana tokoa zany tsangam-batom-pitiavana zany ary ho tsangam-batom-pinoana ho atsika mianakavy izao manarak'izay ry havana dia mitohy ny asa isaorana ny tompo amin'ny fitarihan'ny Fanahy Masina raha nikasa sika ny anao ny sakafo lehibe volana maromaro izay tsy tanteraka noho ny zavatra maro samihafa isaorantsika ny tompo zany manana ny fandaminana izy amin'ny 10 Jolay ho avy izao dia nanapa-kevitra ny komity fa anao sakafo lehibe sika eto amin'ny fiangonana miaramila ampahy tanananao ary isaorana sady ho an'ireo izay efa nanolotra izao etsika ny sakafo izao dia tsy ho atsika irery fa ikambanantsika amin'ny chapelle militaire Ivato isaorana azy ireo fa efa noraisin'izy ireo ny tapakila 300 isa izay ao anatin'izao sakafo lehibe izao misy ny anjarantsika eto amin'ny chapelle militaire Pahibe ary inotsika fa iotra lavitra zany 300 isa izany ka dia anentanana anao sady ry havana ankehitriny koa dia tonga ny fotoana hitondrantsika mbavaka n'ireo tetikasa anankiroa lehibe ireo ny fanohanana mpitandrina amin'ny fananganana ny trano finenana dia ny tsangam-bato zany ary koa ny fitondranam-bavaka ireo sakafo lehibe izay karakaraintsika ao anatin'ny fankalazana iaraka hitsangana sika ary hitondram-bavaka izany asa lehibe izany Andriamanitra ray mahefa ny zavatra rehetra tompony lanitra sy ny tany ianao no isaoranay lehibe indrindra noho ny amin'ny fotoana fankalazana izay atolotra ao an'ity mpanomponao ity sy ny ankohonany misaotranao izahay ry tompo satria ny tananao mahery no nitantana azy ireo ary ankehitriny izahay dia manorina ny tsangam-bato misaotra noho ny amin'ny asa rehetra izay efa vita ny zavatra rehetra izay efa natolotra ao tamin'ny alalan'ireo mpanomponao maro samihafa tompo dia misaotranao izahay satria ianao no mahefa n'izany rehetrarehetra izany ary ianao no manolo-tsaina azy ireo tsirairay avy mba ahafahany manampy ny mpitandrina ahafahany manatanteraka izany ankehitriny izay tompo dia mitondram-bavaka ny asa rehetra izay mbola ho ataonay ianao Fanahy Masina no angatahanay hatrany hanolo-tsaina anay isan'andro amin'ny zavatra rehetra izay atao
ny ireo olona rehetra izay nantsonao hiasa ao anatin'izany fananganana izany tompo dia ianao no hanenika azy hatrany ka ny zavatra rehetra ao atao anie dia voninahitry ny anaranao masina irery ihany dia noho ny amin'ny anaranao irery ihany Jesosy Kristy no hanonanay izany vavaka izany. Amen. Mbola iombom-bavaka tsika ry havana. Endre mahagaga loatra ny fitiavanao Andriamanitro. Fa natoinona natoinona falitoana zanak'olombelona. Dia aseho anao mandrakariva ny Mandriamanitra feno sy tanteraka anao. Tompo malalo, misaotra indrindra amin'izay efa nataonao izay mbola ho ataonao indrindra amin'ireto mpitandrina ray aman-drenina ireto. Ny fikasana ny anay olombelona amin'ny 10 Jolay nanao tanterahana izany fiaraha-misakafo izany. Tsy efanay izany. Angatanay aminao tompo ny fanatrehanao feno. Ny fanoloran'ny tsaina nay fanay masinao mba efa izany. Mangataka izay. Mangatady omena ianareo. Mitadiava dia hita ianareo. Mandondona dia vaina ianareo. Izany nangatanay. Amin'ny ray aman-dreny mpitandrina Rakotsavy Mikaela mianakavy. Mba efa ahatanteraka izany fankalazana fa 20 taona na mpitandrina. Fa 15 taona niarahana teto amin'izao fiangonana izao. Endre mahagaga ny fiasanao tsy takatry ny sainay. Izay rehetrarehetra ka saina tompo. Enao ny ahatanteraka. Enao ny andamina izay mikitaontaona rehetra. Dia tapahana amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta. Izay sakatsakana rehetra tsy ahefana ahatanteraka izany. Fikasanao Andriamanitra izany. Tolory saina ireo mpikarakara. Ataovy mahatanteraka izay fikasanao. Oka tompo ny sitraponao no tanteraka. Fa tsy izay mety aminay olombelona. Fa izay mety aminao Andriamanitra. No tansaina teo ny programa maro isan-karazany. Tompo, fikasanay olombelona izany. Fa ny fikasanao Andriamanitra kosa tsy takatry ny sainay. Fanay masinao, manolora saina andreo mpikambana ao anatin'ny komity. Mba efany izany, mba aizana ihany koa. Fampitondra mbavaka tompo, ahatanterana izany fikasana tsara izany. Misaotra indrindra Jesosy Kristy, no ny fiaretanao, ny fandaminanao, ary hotoany ny teninao. Mangatady omena ianareo, mitadiava dia hita ianareo, mandondonady eo vaina ianareo. Ho aminay tsirairay avy ane, izany teninao izany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta, no hanonanay sy hanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana, ary na inona ataonareo dia ataovy amin'ny fo tahaka ny ho an'ny tompo fa tsy ho an'ny olona. Dia ho an'Andriamanitra ery ihany ny voninahitra. Amen. Manasa antsika hipetraka. Manavao ny fanoloran-tenantsika rehetra sika ry havana amin'ny alalan'ny rakitra izay ho tarihan'ny dekona sy ny loholona, ary ao anatin'izay ihany koa tarika antsika amin'ny alalan'ny hira ny chorale eto an-toerana. Mitohy ny fisoratana anarana ny amin'ny fitsangantsanganana Pentekosta ny amin'ny sampana sy ao amin'ny sekretaria zany, ny amin'ny 200 ariary ny fisoratana anarana. Mitohy ny fisoratana anarana.
Iraintsika ny hira mialosy ao arian'ny tsodrano. Atolotrantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Andriamanitra ny fiadanana ny Masina anareo samy ho tanteraka, ka hokarovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka, ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Mahatoky izay miantso anareo sady izy ihany no anefa izany. Koa ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra Ray, ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Antema fahadimy. Tuku
metraka ianareo riavana iobona ivavaka manginisika ametraka no avintsika amin'ny tompo. Mandehana araka ny fanahy dia tsy hatateraka ny filanynofo ianareo. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Misy ny famangina manjo ataon'ny fiangonana etsy aorian'izany dia miditra avatrana amin'ny asa sy fampahirezana isika. Misy ny asa-pifoazana.